Alahady fa 20 ny volana novambra manatra ny arahaba indray ny tenanay avy eto amin'ny bet 261 any atokatrantsika tsirairay avy izay manaraka ny fandarantia ary manasanao ary anaraka izany hatramin'ny farany. Toy ny fanao mahazatra dia manao jeritodika tsika ety ampiandohana ny fisarihana izay niatrehana tamin'ny loto ny omaly ka raha ho an'ny omaly sabotsy dia hitantsika atao ny 20, 25, 35, 42. Izay no ho an'ny 450 ary ny 535 nahitantsika ny laharana 6, 10, 19, 28, 32. Manasanao ilalao amin'ny lalao loto 535 satria efa tafiakatra maheran'ny 7 tapitry ariary plus de 37 millions d'ariary no lolovinao anatin'izany izay ny kanioty miandry anao ka aza misalasala azy. www.bet261.mg. Quand j'ai du temps libre, je me connecte sur ce site. J'aime savoir que j'ai placé les bons numéros dans le bon ordre. Jouer, c'est bien, mais gagner, c'est mieux. Quand on est sûr de l'issue d'un match, on tente sa chance. Surfez sur le meilleur site de jeu. Créez votre compte, rechargez-le avec Mvool, Orange Money ou achetez un ticket de recharge voucher dans un point de vente Bet261. Bet261, gagner, ça fait du bien. Gagner, ça fait du bien. Hey, samba taize. Samba teri. Mazu, samba teri. Hey, samba taize. Samba teri. Mazu, samba teri. Tsy andrely isika fa tonga dia hivadika ao anatin'ny zanam-pandarana PMBet misy azakazaka nalinanay ao amin'ny rahampitso ireto ary ny andidin'izany azakazaka izany. Ao à Paris, ao Vincennes marimarina kokoa no tanterana ny lalao iedinan'ny prix de mêlée du Maine ho arahantsika amin'ny 4 latsaka 10 minitra eto Madagasikara atelier ny course piste marche fer alafiran-dalana 720 metatra ary 40 ny bandray anjara. Ireto ary ny base hitantsika ao ry 12 David Thomas, ny 2 Le Bellé. Belle chance à Koussa, 3 Le Bourgeois, 6 Rochard, 1 Le Canu. Outsiders, 8 Mathieu Abrivard, 9 François Lagadec, Arni 11 Verva. Soumarna Moutstra, Din Apetrako Delesseni, 4 Vielsa, 5 Guillaume Martin Harry, 16 Gelormi. Favori Amtiaria, 12 David Thomas, 2 Le Bellé, Arni 3 Le Bourgeois. Coup de cœur atsika nominani 2 Le Bellé. Sady omenanao ny andinidiny no mbola aroso anao ny kiantekipa oviana finaina azahoana amin'io azakazaka io zany hoe ny sovaly 10 tonga voalohany. Itao ny 12 2 3 6 ary 1. Misy ilay atao hoe gagner plus ao amin'ny Sportybet ny bet 261 raha milalao multiple 5 ianao dia mety hitombo 5% volanao, raha milalao multiple 6 na 7 na 8 ianao dia mety hitombo 7% vola ho azonao, raha milalao multiple 9 ianao na 10 dia mety hitombo 10% vola ho azonao, raha milalao multiple 11 na 12 dia mety hitombo 20% vola ho azonao, raha milalao multiple 13 na 14 na 15 ianao dia mety hitombo hatramin'ny 25% pezon vola ho azonao. Ireo match rehetra ireo nefa dia tokony manana cote mihoatra na mitovy amin'ny 1,20. Taddio fa arivo ariary dia ahafahanao milalao amin'ny Sportybet nefa mety azonao vola hatramin'ny 10 tapitry ariary. Hey, samba taize. Samba teri. Mazu, samba teri. Efa fantatrao fa Sportybet indray no arahana rehefa avy nijery ny andindiny azakazaka soavaly hoarana rapitso isika. Tiako ny manamarika alohany hanomezana anao ireo lalao nalinanay fa raha ny Sportybet no resahana dia tsy voatery ireo lalao makotrokotroka na ireo lalao lehibe ihany no afaka ilalovana fa ny tiako lazaina hoe ny kotya izay mampitombo vola ho raisinao jerendry. Izany no hitondrako anao ao anatin'ny Seconde Ligue ny Portugal ao ifanandronao ICF Estrela CSL Benfica. Maka ny Estrela zany tsika manana cote matsiro zareo 2.13.
ao ihany koa ny lalao anatin'ny La Liga ny Espagne ifanandrina amin'izany Osasuna sy CF Elche maka ny Osasuna sika manana cote 1.74 zareo izany hoe ny FIFA ampitomboandreo cote reo manome 3.70 tena matsiro dia matsiro satria raha milalao Real dia tsaro fa miverina 7 alina be izao mazava ho azy raha mandrosaka mihoatra ihany koa ny vola ho raisiny. L'autobet dia manolotra mantsika ny multitirage comme million 4/50. Fa inona zany? Fisariana maromaro. Zany hoe hitombo bebe kokoa zany ny vitana. Mazava ho azy, indimy isan'andro ny fisariana amin'ny 20, amin'ny 1, amin'ny 3, amin'ny 5 ary amin'ny 7 hariva. Ny fisariana ny Combi Canal 5/35 kosa dia arahinao amin'ny 10 ora latsaka fefantolakandro. Afa ihany en bet 261. Tarehy marika 4 fotsiny dia efa manova ny fiainanao. L'autobet mihodina ny vitana. Bet 261. Sambatra izy mahazo sambatra ery tadidioa fa ny lalao rehetrarehetra eto amin'ny bet 261 dia mangarara avokoa marika izany ny fisin'ireo police des jeux izay manara-maso hatrany ny fisariana ety amin'ny Casino Fimaroli ety na ho an'ny loto izany asaiko indray ary ianao ndao hitsapa hoe firindray ny laharana isa eo anatin'izany milina izany. Voasarika voalohany tao amin'ny 5:35 heures dia ny 1, 32, 24, 28 ary ny 26. Tao amin'ny 4:50 kosa dia ny 46, 34, 45 ary ny 26. Good morning Madagascar. Mamela ianareo raha ilazalaza mahakasika ny Powerball iray amin'ireo loterie lehibe indrindra maneran-tany tonga eto Madagascar. Ho hitanao eto amin'ny bet 261 irery any. Ny Powerball dia nofinofy Amerikana ary 410 miliara ariary be izao no azo isaky ny fisariana. Renareo tsara, mihoatra ny 410 miliara be izao no azo isaky ny fisariana. Mila mahita an'ireo isa 5 amin'ny fisariana ary ilay numero mena. Miaraka amin'ny Powerball mila lova mora foana ary manana nofinofy goavana. Bet 261 mahazo sambatra ery. Mety efa tsisy vina aminao tsony misy lalao loto anankiray ihany koa izay azahoana totona mahery ny 410 lavitra ariary be izao ny Powerball moa izany mazava ho azy ireto ary ny laharana hita tao anatin'ny fisariana 32, 55, 66, 64, 8, bola menamena, 10. mandeha tokoa ny fotoana tompoklasoko vavy makasitraka anao hatrany izay manjoy tapaka an'ity fandarana ity azadino tiako ny manentana anao ho amin'ny talata ho avy izao ny loto du patrimoine izay irana miasa amin'ny ministère ny serasera sy ny kolotsaina ka aza misalasala milalao ho amin'ny loto 535 makasitraka tompoklahy makatela tompoko vavy izay indray no resaresaka ny fanaovana teto androany manome fotoana anao ho manaraka indray veloma tompoko.